Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Dia ny resaka farany tsika hoe rehefa manao agroécologie dia mila manisy zavatra ambolena mamokatra zezika. Dia ny resahantsika hoe tithonia. Androany ary nareo ampianarina hoe ahoana ny fanaovana tithonia. Ohatr'izao zany le tithonia, alaina tahony ohatran'iny le izy rehefa maka anazy nareo. Dia esorina le raviraviny ireny. Rehefa voaala amin'izay ireny raviraviny ireny, atoro anareo tsara mihitsy le teknika rehetra rehetra. Esorina daholo ireny raviny ireny. Avy eo amin'izay, esorina tsara ohatran'iny eny amin'ny vodiny. Tapahana atao ohatran'ny tetika atao mangahazo ohatr'izao le izy. Tapahana. Tapahana ohatr'izao. Dia rehefa vita ohatran'ilay teo ilay izy dia mahazo ohatr'izao nareo. Jereo tsara fa tokony hisy bourgeon na hisy an'ilay tsiriny kely iny amin'ilay sisiny. Dia mahazo ohatr'izao nareo. Eo eo amin'ny 20 centimètres eo zany ny halavany. Dia rehefa vita izay dia ohatr'izao indray ny tohiny. Manomana lavaka indray nareo atao ohatran'ireny dia mielanelana eo amin'ny 30 centimètres eo amin'ny sisin-tanimboly rehetrarehetra asiana anazy. Hitanareo amin'iny iny sisin-tanimboly satria ilay izy sady arovana amin'ilay riaka, arovana an'ilay tany no amokarana zezika ihany koa no sady fefy. Rehefa vita izay dia asiana zezika iray tanana isaky ny lavaka ohatran'iny. Ety amin'ny saha sekoly izao tsika izao aty Arivonimamo. Izao ny ataon'ny ekipa sur terrain ety. Sur terrain azafady. Sendra izay indray avy eo ny ampanana. Vita izay dia miditra amin'ny fambolena indray ary tsika. Dia efa voararaka ilay zezika dia miditra amin'ny fambolena azy amin'izay. Alaina ilay izy. Jerena tsara ny vodiny sendra ny lohany indray no mitsatoka ohatran'ny mamboly mangahazo ihany. Dia efa misy zezika ilay izy, atsatoka somary misopirana dia alatsaka moramora ny tany. Afaka tsy asiana zezika fa ny antony anasivantsika zezika dia mba hahavetivety an'ilay famokarana. Vita izay. Tohizana ihany, alaina indray ny manaraka dia jerena tsara ilay vodiny no mipetraka any ambany, misopirana kely dia araraka ny tany. Dia tsy mila tsindriana be ilay izy fa petrapetrahana fotsiny. Zay sy zay indray ary dia mirary soa anareo mahavokara be aza mampiasa zezika simika intsony fa mamokara miasa miara-miasa amin'ny natiora foana ny tena zavatra tena izy. Mirary soa daholo ary.